Manaroatra miaraka amin'ny sehatra tsy miankina nampitonany fandoavany hetra ireo orinasa sasany tsy mpandohetra hatrizay. Raikitra ny sahotaka tsy Analakely raha avy ampitandro filaminana fidinana an-dalambe nataony avitra ho an'ny firenena. Fa nisorapotaka ny filazana fa namidy anaovana ny golf ny tany teny Ankatso hoy ny teknisiany ny praiminisitra lefitra misahana ny fanajariana ny tany. Tsena ny solosaina eto amintsika, maro ny mbola tsy mahafantatra ny kalitao tena tsara. Tonga sao tao anatin'ny fampahalalam-baovao tompoky lasy tompoky vavy, ampanajana no anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Sady lamody no manafana isan'ny akanjo tsy misaraka amin'ny sarababem-bahoaka ny kolon amin'izao vaninandro ririnina izao. Misy karazany izy ireny ary samy hafa ihany koa raha ny vidiny nanao fanadihadiana teny an-tsena inalo sosomboniaina. Matevina, manify, misy tongony na mitapaka, legiona sy ny sisa, maro ireo bakolan amin'izao fotoan'izao, misy avokoa na ho an'ny ankizy na ho an'ny vehivavy, eny fa na ho an'ny lehilahy aza, samy manana ny vidiny anefa izy ireo. Ny kolan zany dia misy karazany roa, andehibe dia anankizy. Zany hoe ny anankizy dia matevina, ny andehibe le manify. Manomboka eo amin'ny arivo ariary ka hatramin'ny 5,000 zany ambony rino. Misy karazany ireo varotana eny an-tsena, misy ny vaovao ary misy kosa ny fripy. Matetika aza dia miara varotana avokoa na ireo vaovao na ireo efa nampiasaina. Raha ny nambarana mpivarotra iray sendranay dia ireo bakolan fripy no tena be mpitady sy be mpividy satria ireny no mateza sy tsy mora rovitra kokoa mihoatra ireo vaovao vita sinoa. Ireo zao 17,5 tsy mora rovitra ireny fa vaovao mora rovitra. Tsy voatery ho natokana ho an'ny vanim-potoanan-dririnina nefa ny bakolan ireny na dia amin'izao fotoan'izao aza no tena mampandeha ny tsena miankina amin'ny endriny nefa izany. Mahalinana amin'ilay fidanina kolon zany ilay voalohany indrindra ilay andro mangatsiaka moa ilaina foana ilay izy afaka hoentina foana indrindra amin'izao fotoana vanim-potoanan-dririnina izao. Afaka atao anaty akanjo dia afaka atao lamaody koa. Ny anazy zao ilay tsotsotra efa manana le rayure dia tsotsotra indray mba tiako anana. Azo atao ho atina akanjo na koa miseho ety ivelany izy ireny. Efa sikajiana ho akanjo manara-damody mantsy ireo kolan miseho ety ivelany amin'izao fotoan'izao. Eo amin'ny lafiny politika, mbola hitorahampitsy ny fidinina an-dalambe no tarihiny avitra ho an'ny firenena izay noravan'ny mpitandro ny filaminana tamin'ny lacrymogène tetsy Analakely, manakaiky ny lapan'ny tanàna. Efa saiky nitatra tamin'ny fandrombany izany olona iray no voasambotra, saingy no ahafahan'ny hémorragie any avy eo fanatetiany Fabrisa Tatsiresy. Tamin'ny 7 ora sasany maraina, tonga tetỳ Analakely ny mpitarika ny avitra ho an'ny firenena sy ireo mpiaradia aminy. Nanomboka ny ambaran'izy ireo fa fidinana an-dalambe. Nantery ny avitra ho an'ny firenena fa isan'ny anton'izao fihetsika izy ireo zao ny resaka hainao manjery. Tsy afaka nanohy ny fihetsika-tsena nefa izy ireo taorian'izay. Noravain'ny mpitandro filaminana tamin'ny bombo mandatsa-dranomaso zany ary nogazon'izy ireo ny fitaovam-panamafisam-peo nentina nanangonana ny olona. Noho izany, nisy vorovoro ny tetsy Analakely. Efa saika nitatra tamin'ny fandrombany zany hoy ny mpitandro filaminana teny an-toerana. Nisy ny mpanarotry. Teo zao dia efa nisy tranga anankiray voalaza fa nisy saika handroba zany tany amin'ny faritra Beorika. Le fanarotana ohatran'ireny no sarotra ary rehefa tava vorovoro ny olona misy foana le psikolojiana folona zany sarotra ny fehezana izay ary le olona mamory an'ilay vahoaka tsy mieritreritra fa misy tranga ratsy foana ateraky ny famoriana ohatra zao ka izay no ezahanay fehezina zany. Ny famoriam-bahoaka tsy azon-dalana aloha dia efa tsy mety satria hampiatra ny lalàna no sy ny mpitandro filaminana izay aloha dia efa tsy mety. Famoriam-bahoaka ihany koa sady efa tsy nazon-dalana no ety amin'ny lieu public tsy mety ihany koa izay. Zavatra rehetra zany tokony hialana raha ohatra tsika mihevitra tokoa fa hoe hametraka firenena ao anatin'ny tany-tandalana. Vokatra ity raharaha ity voatohitohina nandritry ny ora roa ny fifamoivoizana tetsy Analakely ary saika naniditsena avokoa ny ankamaroany tranombarotra teny amin'ny manodidina androany atoandro. Lasa nisy fiatraika be tamin'ny asa zany le izy satria izay zao préparer inventaire dia lasa tsy afaka manao an'le izy efa tsy maintsy nidinina ny tsena. Amin'ny lafilany ankiray moa zany na tsy mety le izy satria manakorotana an'le filetavam-bolanay satria izay tsy maintsy mitady foana isan'andro. Niverina tamin'ny laoniny kosa zany io folakandro io. Nandeha irery ny avitra ho an'ny firenena tamin'ity fitarihana fihetsiketsehany ity
raha ny zava-nisy androany maraina. Fironan-kevitra maro ny re fa hoe mety anateviny zany. Nilaza ny ianao ny azy ihany koa ny sabotso avy izao ny cellule de crise miaraka amindriranjiva son Jean Théodore ary ny ampahany amin'ny mpampianatra frame tarian-drary vokatra Claude. Mahalony ny hetsika tena Analakely tamin'ny maraina iny dia nitondra fanazavana ihany koa ny avy eo amin'ny zandarimarim-pireneny io arivo io. Tsy maintsy andraikandraikitra mahalona ny fanakatsakanana ny fiainan'ny mponina ny mpitandro ny filaminana. Efa nanomboka nanakatona tsena ny teny amin'ny manodidina hatrany be horirika ary efa naharetsy lian-tsofina izy ireo fa misy andian'olona mitady hanao fandrombana ihany koa. Rehefa nahita izy ireo fa nanomboka mikorotana sy mitebotebo ny vahoaka manodidina dia niroso tamin'ny fanaparitahana ny olona. Ireo olona zay izay mampivory olona amin'ny toerana iray dia tompona raiky tanteraka amin'ny zavatra izay mitranga eo. Raha misy fitaritana fandrombana dia izay niantso ny olona teo dia tompona raiky tanteraka eo anatrehany lalàna. Zao moa zany zao atao hoe ataontsika hoe hita mialoha zany fa saika anisinanao le resaka fandrombana. Mbola tsy nisy fandrombana zany androany. Fa raha tsy naindraikitra kosa ny fitandroana filaminana dia nisy fandrombana teny Analakely. Fa raha vao misy fandrombana na fandoroana dia izay olona nitarika le olona teo dia ampiarana ny lalàna zany. Zandary manodidina ny 300 no nitandro ny filaminana io maraina io. Raha ny fanazavana azo dia hanamafy ny fitandrona ny filaminana ny tompona ndraikitra raha ampitso ary tsy hitsitsy izay mamboly korotana fa ampiatra avy hatrany ny lalàna. Eo amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany ao anatin'izao vanim-potoana mafana eto amin'ny firenena izao, lasa nivelany indray ny azo ny Tanzania Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Raha ny fampitambo vaovao iray dia ao amin'ny filohan'ny Troika no antondiany momba ny raharahan'i Madagasikara. Miverimberiny eto ambavany rehetra ankehitriny ny fikasan'ny ministry ny serasera anakatona ny KOLO TV sy ny KOLO FM. Raha toka amin'ny zoma 20 Jolay izao ny raharaha no hiakatra eny amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ka andrasana ihany koa ny valinady hifanaovan'ny KOLO amin'ny fanjakana eny anivon'ny Conseil d'État. Mananevy momba izany nisy lombam-bahoaka teo aloha Mara ny Arisy. Dia anisan'ny tolona nataosika teto dia hoe ny laïcité de l'État izay nagnenjesika ny président Ravalomanana. Ny tsy fanaovan'ny administration sy ny miaramila mpitandro filaminana politika ary ny fahalalahana miteny. Zay zany zavatra anisy teto satria be dia be loatra ny fandikan-dalàna natao tamin'ireny fotoana ireny ka nakatona ny président Ravalomanana radio. Mbola ao anatin'ny transition sika ary ny tokona andraikitra zay amin'izao fotoana izao zany mikarakara ny serasera io agnisan'ny mpanao gazety tsy nanaiky lembenana tamin'ny fanajana lalàna amin'igny tsy mety natao ny fitondram-panjakana teo. Ny loza nefa amin'izao fotoana izao zay zavatra natao teo zay ao raha mbola ao anatin'ny tetezameta manao ny fanovana sika mitaky ny laïcité de l'État, misy fanaovan'ny fiangonana politika, mitaky ny misy fanaovan'ny mpitandro filaminana sy ny administration politique ary ny liberté d'expression zany ny démocratie dia fa ino zany fa iverenana ndray zany io dia le olo fa nisy fitakina zany tamin'izay fotoana izao esorina misy tahaka an'izao esorina misy tahaka an'izao zay ny iverenana zao dia ny fampiharana ny lalàna ihany no mety raha ampiatra lalàna zany ny fanjakana amin'izao fotoana izao tsy tokony hanao deux poids deux mesures. Hoe tsy tiako volo ihany tsy tiako tarehy ihany dia ampiariko ny lalàna na mamorona lalàna ho an'igny radio sahala amin'izao na amin'ny télévision sahala amin'izao zany mba hafahako manakatona azy. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray ny latsaka kely no ny tamin'ny taon-dasa ny tahapahafana tamin'ny fanadina-panjakana CEPE. Na dia teo aza ny fanelingelenana nitranga nandritra ny fitsarana ny laza adina toy ny fitokoana ny mpitsara sasantsasany dia tavoaka raha-potoana ihany izany fahalam-panadinana izany no maly maraina fanadihadina. Vao maraina dia efa filaharana sy fitangoronana ny teny amin'ireo foibe mpanadinana CEPE rehetra teto Andrenivohitra. Nivoaka ny valim-panadinana sy mebiseby avokoa na ny ray aman-dreny na ny mpianatra hijery ny valin'izany. Afaka. Faly. Ie. Manao ny afali. Faly be. Mbola jerevanao fa le CP afaka. Faly be sashi afaka CP. 720 faingo sivy isanjato ny tahan'ny fahafahana ho an'ny teto amin'ny farim-piadidim-pampianarana Antananarivo Renivohitra. Ny latsaka ray faingo aotra 3 isanjato izany raha oharina tamin'ny taona lasa. Nisy ihany kosa ireo sekoly izay nahazo vokatra tsara nandritra ny fanadinana iny. Presque aloha 98 izao fa mbola misy vitsivitsy tsy hita.
Efa nivoaka ihany koa ny any amin'ny faritra saingy mbola tsy azo hatreto ireo antotanisa manontolo. Ny tany Betroka kosa izay nitrangana asan-dalo nandritra iny fanadinana iny dia tsy maintsy averina ny fanadinana saingy mbola tsy navoaka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny daty anaovana izay famerenana izay. Mbola voakely ny zaza dia efa tokony hahafantatra ny asa tiany atao rehefa lehibe, ino no hanampy azy, alala ny lalana tokony izorany. Mbola vao 12 taona monjy ijaona, afaka CEP izy ary manana nofinofiny ihany koa. Amin'ny andavanandro, manao ny raharaha rehetra ao an-trano hijanona ary manampy ny reniny hatrany. Mpianatry ny EPP Ambohibao Antehiroka izy ary tamin'ny sabotsy hariva teo izy no nahalala fa afaka CEPE. Mbola miandry kosa ny valin'ny fifaninanana hidirana amin'ny taona fahaenina. Manana ny nofinofiny amin'ny asa tiany atao rahatr'izay hijanona. Piloty. Piloty? Inona atao izany piloty? Chauffeur roplan. Ho tratrany ve izay tanjona izay? Lahy matony ity fianakaviana ity hijanona kely. Tsotra dia tsotra ny fiainan'izy mianakavy. Mpanasa lamba ny reniny ary mpandrafitra ny rainy. Na dia eo aza ny fahasahiranana dia tsy kivy ny reniny janona fa ampirisika azy hatrany hahatratra izay tanjona izay. Zavatra mahafinaritra izany fa mahatonga ny tanjona dia tsy maintsy mitady fianarana. Samy manana ny nofinofiny ny zaza tsirairay. Ny fanomezana azy ireo ny ampinga rehetra entiny miady no ahafahany manatratra ny tanjom-piainany. Tokony asiana fijerena ireny zaza ireny, indrindra ireo izay manana fahasahiranana mba hampitovy ny fahafahan'ny zaza tsirairay avy manatratra izay tanjona izay. Eo amin'izay lafiny fanabeazana izay indrindra, naneho ny heviny mahakasika ny olana ireo mpampianatra Avram ny kandida azo andrenana Arvelo. Tany ambanivohitra Miarinarivo ny farany herinandro lasa teo nandritra ny fitokana foto-drafitrasa tany Andolofotsy. Notsindry manokana ny tokony anaovana olaram-pahamehana ny famahana ny olana mpampianatra ny zana-bahoaka ny ambanivohitra arahintsika ny fanehoan-keviny tany an-toerana. Fa maninona loatra no sekoly ny sekolim-panjakana nefa vahoaka sahirana mbola tsy maintsy antoka ny karama mpampianatra. Raha misy ny vola rangaha anaovana an'izao fandaniana rehetrarehetra zao ataovy amin'ny fampianarana satria izay ihany no avoka ny fireneny ity. Fa tsy isy fampandrosoana ihany koa eto raha ohatra mbola mitanila ny fampianarana satria raha ny zavatra miseho amin'izao fotoana izao dia sahatsika ve no miteny fa ny ankizy izay mianatra ty amin'ny sekoly fanabeazana fototra ty Andolofotsy dia mitovy fahaizana amin'ny ankizy izay mianatra amin'ny sekoly fanabeazana fototra any an-drenivohitra any. Tsy mitovy. Maninona ny samy vahoaka malagasy no atao tsy mitovy no avy ny zanany. Tsy azontsika ekeny izany ary izay koa ny fanovana tsy maintsy hoentin'eto. Fa maninona zanaka ambanivohitra ny vao manomboka dia atao ankila-bao sahady satria hoe tsy mendrika ny tondra, tsy mendrika ambanjaka aka ny anjara brikina sy ny anjara masoandrony amin'ity fireneny ity ve zay ny manamafy an'lelona zaiko teny hoe alao isika ambanivohitra amin'izay mba hitondra firenena ary aseho antsika azy fa azontsika atao tsara manafitra sy mampiakatra ny Madagasikara ity. Mivadika eo amin'ny pejy ny fiarin-karena, mitobaka eny an-tsena ankehitriny ireo entana avy any ivelany raha tsy ilaza fa tsy ny vita sinoa. Manao ahoana kosa nefa izy ireny raha mitaha amin'ny entana vita malagasy ary ao ny fanadihadiny. Fanana amin'ny entana vita malagasy ny any ivelany, difotra tanteraka ny vitantsika eto an-toerana. Nandray ohatra izahay ny kapa mitobaka eto an-drenivohitra indrindra amin'ny fotoanany maintany izao. Zara raha misy 500,000 ireny no vita malagasy. 500 hatramin'ny 10,000 no azon'ny mpivarotra kapa sinoa amin'ny kapa iray ary 30 hatramin'ny 400 isan'andro ny lafiny. Mahombo ny politika ny varotra ataon'izy ireo na mba hankalitao aza ny entana sinoa dia mifanandrify amin'ny fahefa-mividiny maro an'isa izany. Mora kokoa ny kapa izany amin'ny ankapobeny manomboka amin'ny 2,000 ka hatramin'ny 5,000 ariary ary izay no mahaliana ny olona hividy azy ireny. Tiany daholo rehefa mandeha daholo ireo karazana kapa ireo. Arakarak'ilay qualité an'ilay kapa indray ilay fatezany. Misy ohatra hoe mateza, misy mora siny, tsy maharitra firy andro kosa fa mambolana, ohatra hoe 3 volana na ohatra.
Etsy ankilan'izay raha endrika tsy mena amin'ny tany vokatra vita malagasy na dia tsy mibahatoerana loatra azy izany eo amin'ny tontolon'ny tsena. Eny Anosizato, Ambojana ary Nivato ary Ampasika kosa ny fakan'ireo mpanao asa tanana malagasy ny hoditra. 300 ny vidin'ny kapa iray ny tombom-barotra azony amin'izany satria dia voakaly ny asany sady ananimpotoana. Ny olona indray hoe nandrandraina fa tsy aloha hoe mandrandra ny zavatra vita malagasy satria mafy sady tsara ny asa tananay zany. Ny kapa ataonay zany dia eo amin'ny 2 alina eo ka hatrany amin'ny 2,3 alina any zany ny kapa ataonay ary véritable cuir ary mafy dia mafy manitsy ilay izy. Ny sinoa le mpivarotra be ireo koa raha tonga aty aminay aty mividy entana izay mahagaga an'ilay izy. Tsy fantatra izy na mangalatra modely na hoana fa tonga aty aminay izy mividy entana. Maro manoloan'izany no mihevitra fa vokatra natao ho an'ny sikajin'olona manam-bola ankehitriny ny vita malagasy. Manery ny mpividy ametraka safidy kosa ny vidiny, mbola miankina be dia be amin'ny fahefa-mividy ny safidin'ny mpanjifa. Vita gasikoa efa tena efa tsara zao e, efa tena tsara izy zao. Fa inona ny antony mampividy anao ny kapa vita soloa? Zany hoe ohatrany hoe anona zany hoe mavonjy zany ny tena marina. Mahavonjy ny kapa sinoa noho ny vidiny, manempotra ny orinasa malagasy mpanao asa tanana kosa nefa izany. Tranga izay mitaky fepetra entitra hiarovana ny vokatra vita malagasy. Vita sinoa ny ankamaroan'ireo fitaovana elektrônika eto amintsika, indrindra fa ny solosaina sy ireny tablety ireny. Zara raha misy 900 ny vokatra avy any Eropa sy ny firenena aziatika hafa. Efa azo lazaina kosa fa tafiditra anatin'ny andavanandron'ny malagasy ny fikirakarana ny solosaina amin'izao fotoana izao. Betsaka nefa ny tsombola mahay manavaka ny fitaovana tsara kalitao amin'ny fitaovana mora simba. Fanatetiana inalsosominiana. Maro dia maro ny solosaina varotana eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Misy ny solosaina fitondran-tanana na koa ny solosaina tsotra na ordinateur de bureau. Eo koa ny marika maro samihafa azo hisafidianana. Manomboka amin'ny 3 tapitrisa ariary ka hatramin'ny 10 tapitrisa ariary mahery eo ny vidin'ny solosaina iray amin'ny ankapobeny. Ho an'ity mpivarotra ity, mbola mahaliana mpanjifa maro ny solosaina tsotra, mora kokoa ny vidiny raha oharina amin'ny solosaina fitondran-tanana. Ny tena mandeha aloha amin'izao andron'ny vakansa zao zany ny ordinateur de bureau. Satria ilain'ny ankizy rehetrarehetra sy ny olona rehetra ao an-trano zany. Ordinateur de bureau be da be ny zavatra atao aminy. Ohatra fotsiny hoe ny traitement de texte, ny lalaovana jeu, iny zany matetika ny ilain'ny ankizy iny. Isan'ny solosaina ihany koa saingy amin'ny endriny maivana kokoa ireny antsoina hoe tablette ireny ankehitriny. Tsy natokana ho an'ny olona rehetra nefa ny vidiny, 2 ariary no mora indrindra amin'izany. Ity karazany ity anefa no irona ny sain'ny maro ankehitriny. Raha hoe raha concurrence ny tablette sy ny ordinateur, ny tablette aloha tena betsaka mpanontany ary betsaka mpampiasa kokoa satria ny tablette maivana. Dia ny avantage an'ilay mampiasa an'ilay tablette, misy ilay tablette efa ao koa ilay SIM, misy SIM ilay izy. Dia amin'izay fotoana izay efa mitambatra ilay hoe téléphone sady ordinateur. Dia aleon'ilay olona mampiasa an'izay. Dia ny ilay izy koa na hoentina na aiza n'aiza dia afaka tomby anatina sac kely sy ny cartable ohatr'izay ilay izy. À partir de 1 525 000 francs. 1 525 000 francs. Tablette 7 pouces izy io dia tsy SIM zao zay. Ary izay ny tena betsaka mpitady. Saika ireo vokatra avy any Chine ny 700,000 entana miparitaka manerana an-tsena eto amintsika raha ny fanadadiana atao. Miankina amin'ny finiavan'ny mpandraharaha manafatra entana na ireo mandeha mitsena ny velany noho izany ny kalitaon'ny entana. Ho an'ny mpanjifa, matetika ny endriky ny entana no mitondra ny safidin'izy ireo. Ho an'ny solosaina manokana, misy ny fomba ahafahana manamarina ny kalitao sy ny tanjany. Ny ahafantarana hoe marque, hoe vrai marque ilay appareil dia jery aloha amin'ny alalan'ilay appareil tena mipetaka amin'ilay machine mihitsiny ilay hovidiana. Ilay appareil hoe misy hologramme ilay izy original. Oraisitsika ohatra hoe ny HP dia misy hologramme HP ilay izy. Faharoa manarakaraka an'izay misy koa ny numéro de série. Numéro de série indray iny tena zava-dehibe na hoe serial numéro number moa zany raha ohatra teny anglais. Dia amin'iny ilay izy no afaka jerena amin'ny net. Dia hita eo ny aspect technique sy ny fiche technique ny général rehetrarehetra mahakasika an'ilay produit. Fa raha ohatra hoe raha hijerevanao ny numéro série iny ka raha tsy hitanao any amin'ny internet ilay izy ka mifanintana amin'ilay produit tadiavina dia tsy izy izay. Isan'ny mampitaraina ny mpanjifa ny fisian'ny fanovan'ny mpivarotra sasany ny singa madinika ao anatin'ireny fitaovana saripady toy ireny solosaina ireny noho ny resaka masonkarena ka mampihiba ny kalitaon'ny entana sasany miparitaka eto amintsika.
Taorian'ny fanadihadiana alefa teto amin'ny KOLO TV mahakasika ireo solosaina fitondran-tanana tsy mbola voarain'ireo mpianatra efa nandoam-pahambola dia nanazava ny heviny avy eo amin'ilay orinasa voakasika izany. 7 alina eo manerana ny Madagasikara ireo miandry ny fanazavana momba ity raharaha tombanany maro fa fisolokiana ity raha ampitso ihany dia efa isy ny vahaolana hoy ny tompon'andraikitra. Momba ny ordinateur pour tous ilay natokana tao an'ny mpianatra izay nanaovantsika commande ferme atao amin'ny la grande braderie izany hoe tamin'ny faran'ny volana mai dia 45 jours après an'iny no tonga ny ordinateur dia 15 juillet moa ilay izy no tonga teto. Ny marika antsika dia Vibe by HP izany hoe ordinateur fantatra ny fototra ny avinya izay moa efa nandefa tamin'ny hainao manjery any hoe ity ny usine ny HP izay manamboatra ny ordinateur Vibe. Ny fizarana an'ilay izy manomboka amin'ny le 23 to Monsieur Castor eto Tammena Victoria Plaza 125 ordinateurs par jour no afaka zarainay raha nalefa ny simulation dia izay zany no afaka raisina ao anatin'ny ray andro dia ataontsika mirindra ilay izy ho an'izay nanao commande tao amin'ny la grande braderie. Amin'io fotoana io zany tsika vao manao ny paiement voalohany dia miditra caisse directe atao amin'ny Gicastor ilay izy dia amin'io fotoana io ihany koa no anazavanay an'ilay client hoe ohatrosotra zao ny dingana rahanareo isam-bolana mandritra ny 18 mois. Tsy mbola miova ny hevitry ny sehatra tsy miankina, tsy mbola raha ampitso no iverina andonihetra amin'ny fanjakana izy ireo. Ray lavitra isarera ankehitriny no etra mipetraka ny amin'ilay kaonty any amin'ny banky no sokafany sehatra tsy miankina raha nambaran'izy ireo ny 1 Jolay lasa teo. Tsy io teti-bolo ihany anefa ny tokony hiditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana fa misy apahany amin'ireo orinasa amin'izao fotoana izao no sady tsy mandoa any amin'ny fanjakana no tsy mandrotsaka ny hetra tokony alohany any amin'io kaonty io. Ho an'ireo ampahany nandrotsaka ao amin'ilay kaonty dia tsotra ny antony hantanterahany izany. Fanarahanay tamin'ilay izy natonga anay hoe tena hoe aloha mihetsika satria hitanay hoe mitarasiko be ilay firenena. Hitanareo fa ny orinasa foana moa voaporitra anatin'ilay hoe rehefa hoe misy hoe sahirana ny firenena dia ny orinasa foana miporetina hoe mandoa loavy ny hevitra anaovana pression zany misy anaovana contrôle fiscal. Zay moa miteny mihitsy misy asa misy harcèlement fiscal mihitsy ilay izy satria ahitana zavatra foana ilay orinasa ahafahana hoe terena andohetra. Dia hatramin'izao zay mbola mahita hoe mbola tsy milamina mihitsy ilay firenena, mbola tena tsy mifana zany mbola mifamoafao be eo amin'ny resaka politika dia nanapa-kevitra hoe aleo tohizina ilay izy aleo tohizina ilay izy mandrapa hitana hoe tsy voatery hoe isy tsy voatery hoe tsy maintsy isy élection na ohatran'izany fa rehefa misy lalana fotsiny hita hoe mazava hoe atongavana amina situation milamina rehefa mipetraka tsara zay dia amena ny averina amin'ny fanjakana le volo amena fanjakana. Misy fiantraikany be loatra amin'ny orinasa tsy miankina ny krizy ankehitriny raha ny fanazavan'izy ireo sarotra ny fitadiavana fiara-miasa amin'ny any ivelany sy ny fahitana lalam-barotra. Niteraka reza be tatoato ny momba ilay tany université eny Ankatso izay nolazaina fa namidin'ny primatura lefitra mety hidiny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany. Hatreto tsy misy ny varotra ary tsy amidy io tany io raha ny fanazavan'ny teknisiana avy amin'ny primatura lefitra voakasika izay raharaha izay. Isy arak'izany ny fanalana ireo rehetra amin'ny bodiny tany. Misy olona 700 no manana antota-taratasy mandeha eny amin'ny sampadrarahan'ny fananantany ankehitriny mangataka tany eny anivon'ny université eny Ankatso. Tany mpanjakana tafiditra ao anatin'ilay antsoina hoe domaine privé de l'État ny tany eny Ankatso io. Isan'ireo nanao fangatahana amin'izany ny ministeran'ny fampianarana ambony. Natolotry ny primatura lefitra ny ministera izany tany izany ho ampiasain'ny université. Ny tany dia misoratra amin'ny fanjakana malagasy fa tsy misoratra mihitsy na amin'iza ary ny affectation mazava ho azy fa tsy ho azo amidy fa ireo karazana tany izay ny tany saina teo ireo izay tafiditra ao anatin'ny domaine privé de l'État izay natokana izay mahakasika manokana ny université Antananarivo
dia affectation no sahazazy. Noho izany, ny eo anivon'ny primatura lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany dia manamafy fa tsy nivarotra io tany io velively. Ary raha nisy ny fidinana teny fotony nataon'ny teknisian'ny primatura lefitra dia ho fandrefesana ny tany izay tokony hosoratana amin'ny oniversite sy ny analana ireo mipetraka tsy ara-dalàna amin'iny toerana iny no antony izany. Tsy misoratra amin'ny oniversite n'Antananarivo raha teo ity tany ity ka tsy misy antony tokony ilana ny hevitry ny filakevim-pitantanana ny asa ataon'ny tompon'andraikitry ny fanana tany. Azo atao kosa nefa ny anovy io tany io ho lasa domaine public de l'État fa amin'izay fotoan'izay tsy maintsy hisy ny fandroahana ireo olona rehetra mipetraka eny an-toerana. Ny domaine public de l'État dia tsy azo angatahina amin'ny fanjakana. Misy 7 ireo titra efa navoaka teny Ankatso ary ny ankamaroany nahazo izany dia mpiasa sy mpampianatra eny Ankatso avokoa. Azo atao no mijery ny lisitra ireo nahazo titra ireo ao amin'ny tranokala ny primatura lefitra miadidin'ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany www.vpdat.gov.mg. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray nandritra ny 2 andro ny hetsika lehibe ara-panatanjahantena niarahana tamin'ny avaratra miaradia sy ny malagasy miara-miaingy. Notolorana amboara avokoa ny voalohany hatramin'ny 7 tamin'ireo mpandray anjara mitatitra izany ny namana Maritsona. Ny 20 ka hatramin'ny 21 ny volana Jolay teo no natanterahana ny hetsika lehibe niarahana tamin'ny hetsika avaradrano ary teny bypass avokoa no nanatanterahana izany. Izay niaraka tamin'ny malagasy miara-miainga notrony ny prime ministre lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany Hajo Hervelona Andriananarivelo. Teo ihany koa ny dokotera Andriambeloson Herniaina izay filohan'ny fikambanana avaradra miaradia. Tovy ny tadinokanga ho an'izy mirala ireto ary tafiaraka ny samy tanora ka nahavitana izao hetsika lehibe izao. Teo ny azakazaka bisikilety izay nahitana ireo mpandray anjara misy hatrany amin'ny 20 mahery any. Teo ihany koa ny tsipikanety be izay nisy mpifaninana hatrany amin'ny 10 ary ny fivolakana izay nahatratra 12. Tsy adino ihany koa ny vakidrazana izay mampiavaka iny faritra avaradrano iny ary saika nahitana ireo solotena avokoa ny komuna ao anatin'izay avaradrano izay. Teo amin'ny azakazaka bisikilety dia nobatain'ny rabe mananjara Erzo ny amboara lehibe ny ampy medaly ary teo ihany koa ny lelavola. Tamin'ny fifananana iraisam-pirenena kosa indray dia Ratsararay Rasamanina Salomon no nahazo ny medaly volamena. Teo amin'ny vakidrazana dia nobatain'ny ekipan'ny Ambohimangarova ny amboara sy ny lelavola. Teo amin'ny azakazaka 10 km kosa dia lasa ny alasora ny voalohany tao anatiny izay. Tsara mampafantatra fa ity hetsika lehibe miaraka amin'ny avaradrano miaradia ity dia isaky ny kominaly ary fantatra ihany koa fa dia angotraka ny adi-baolina kitra izay amin'ny kianja 9 samihafa ao anatin'ny faritra avaradrano no anatanterahana izany. Ka ny 25 ny volana aogositra avy izao dia ny ekipan'ny talatany volonondry ikatroka amin'ny ekipa avetsy akadin'andrina. Lalao mandroso sy miverina moa izy ity. Amboara lehibe miampy lelavola ihany koa no atolotra ao anatin'izay fananana baolina boribory alovin'olona 12 izay. Dia iny ihany koa no entiny indray manakatony ny fampahalalam-baovao iny ho fanatsarany fifandraisantsika ahafahanao mpijery hajaina mampita vaovao aty amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny KOLO TV sy ny KOLO FM dia misy ny laharan-tarby 034 07 888 02 isaoranao naraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany veloma tompoko. Talata fa 13 ny volana Jolay 13